Nitapanfaruna ratsika manomboka eto isaky ny talata toy izao dia hianatra teny anglisy isika anatin'ny zanam-pandarana teny anglisy. Mamy, amin'ny fotoana mafana na niaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Iompana betsaka amin'ny resaka fanatanjahantena sy ny voambolana manodidina izay fanatanjahantena izay no andeha ampianarana anao androany ato anatin'ny teny anglisy. Ny lalao ny onina ny fosa junior sy ny knap sport teny Vodivorona no nakana teny sy andiateny mahakasika izay. Hello, fanomerabantsika rehetra indray mpanaraka tsy tapaka ny fandarana teny anglisy eto amin'ny Dreaming. Mbola Christian miaraka aminareo androany toy ny mahazatra. Dia androantsika iresaka mahakasika ny fanatanjahantena dia ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra. Ity antsoina ataon'i Gapa mpianatra tokazon'ny fosa junior tamin'ny ASEX lolaran'ny knapsa sport teo amin'ny hetra fa 6:50 ity no niteraka ny olana teo amin'ny lalao farany ho an'ny Poule des As. Mpianatra tokazo aloha nijerentsika voalohany matetika tsika gasy rehefa milalao baolina na eny an-tanimbary na naiza naiza misy atsika dia miteny hoe za gaola ho zisitsika. Ny tsatokazo no antsoina hoe gaola amin'ny teny anglisy araka ny soratra hitantsika tsakaiky. Dia ny mpiandry tsatokazo zany le olombelona zany dia hoe goalkeeper, mpiandry tsatokazo. Ny antsoina mety misy karazany maromaro ny antsoina amin'ny teny anglisy fa raha ohatra ka fanatanjahantena no resantsika dia foul araka ny hitantsika etsy amin'ny soratra etsakaiky. Izany hoe raha ohatra ka faute professionnel zany ny resanao, zany hoe tsy taranja fanatanjahantena zany izy amin'izay fotoan'izay dia hafa indray ny fandikana azy, faute araka ny hitantsika etsakaiky. The foul committed by Gapa on Fusa Junior's goalkeeper, na hoe ilay antsoina nataon'i Gapa tamin'ny mpiandry tsatokazo ny Fusa Junior. Nandingana farano fidina zao naka Madagasikara. Ny fezanteny manaraka na andiateny manaraka dia hoe dingana farany amin'ny fiadina ny tompon-dakan'i Madagasikara. Dingana farany last step dingana farany tompon-dakan'i Madagasikara. Cup of Madagascar, the last step of the Cup of Madagascar. Zay ny andikantsika an'ilay izy. Lalao izay nifanandrina ny knapsa sportitasy tamin'ny fosa junior boeny tena mikianja ny Vodivorona ho maly tolakandro. Kianjan'ny Vodivorona. Eto zany dia tsara mariana fa tsy mitovy ny stady sy ny terrain. Ao anatin'ny stady misy terrain, mety misy terrain maromaro ray roa telo fa tsy mitovy zany ireo anakiroa ireo. Ny stady ohatra hoe stady Mahamasina, ny stady dia stadium. Ny terrain kosa dia pitch. Toy izao kosa ny fanazavana entina mpitsara iraisam-pirenena iray sy tafaresaka taminay. Mpitsara iraisam-pirenena, ny mpitsara dia referee araka ny hitantsika itsakaika iraisam-pirenena, iny kosa angamba ny haintsika international. Mpitsara iraisam-pirenena international referee, izany hoe le mpamary toejavatra alefantsika mialohan'ilay anarana izay faritany. Fa tsy niova tamin'ny fanapaha-keviny mihitsy ny mpitsara foana. Tsy niova tamin'ny fanapaha-keviny ny mpitsara. Le mpitsara, tadidinareo ve le mpitsara teo? Referee. The referee didn't change his mind. Toy lalao teo ambony kianja, izany hoe dakana tsy nisy mpiandry tsatokazo ilay penalty. No dakana tsy nisy mpiandry tsatokazo ilay penalty. Le penalty teo penalty. Tsy niova. Le mpiandry tsatokazo taditsika ve? Goalkeeper. No dakana. Io zany ohatra n'le am'le moto reny misy ina le hitsana am'le moto iny kiky.
to kick mandaka. The penalty was kicked without the goalkeeper. Ina mukianza lude invoku pandisha ni sarin water ni knapsa sport. Kana tupindaka Madagasikara azireo fa nenisesy. Nivoka pandresy raino aotra ny Knapsa Sport. Mandresy to win. Ny raino aotra raiko sangambany a tsy misy olana amintsika 1 otrinoe 1 fa matsiro ny loka. Rice aotra. Ny aotra maro ny afahana mandika ny eo amin'ny teny anglisy arakaraka ny sehatra izay andraketantsika. Raha ohatra zany ka baolina kitra no resana rice aotra dia afaka miteny-tsika hoe 1-0 na izay ary a misy fomba hafa ihany koa afahana miteny an'le aotra io a amina sehatra hafa. Ohatra raha miresaka laharana tarobienao a dia afaka miteny hoe 0-32 izay fomba anankiray a afahana miteny an'le aotra. Fa misy ihany koa nefany a fomba anankiray a ary fitenitsika amin'ny teny gasy izy io a nefa izy io teny anglisy ary matetika ny olona tsy mahafantatra anazy io a ohatra hoe mbola tsy vaky lovy mihitsy nefa tsisy majinika e tsy vaky lovy. Le lovy midika hoe aotra tsy misy. Zay midika le vaky lovy ampiasantsika sanandreo tena mbola tsy vaky lovy efa tsy manana majinika. Lovy midika aotra araka ny hitantsika eo amin'ny soratra etsakaiky. Dia izay ary masaka azo natolotra antsika androany a. Bye. Miaraka mandra-peo ny izy mitoy mifandaratsika na iza na iza andosika anaraka ndraiky sany hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara misakafotiana rehetra. Fanalavitra amin'izay ihany no ianao asika amin'n'ity androany ity fa mikasika ny fanatanjahantena dia nasaina nanao sipitantara baolina kitra mivantana ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité androany. Raha ianao mitantara mivantana andreny lalao ireny dia mety ohatrany ahoana fitantaranao anazy? Brezila sy Fransa no mifaninana androany a dia atreto aloha mbola ny Brezila no atreto aloha mbola Brezila no mitarika ny baolina. Takany Casbirô ampasiny Casbirô baolina dia ny takany tany amin'ny Cristiano. Cristiano nandeha namono ny baolina ka tany amin'ny sisimby ny baolina no mipaika. Mba sombony kely fotsiny ho an'ny mpijery antsika. Mandeha fanafehana zao a lohalana Knapsa Sport ohatra manavatsava be dia avy eo mipasany amin'ny nirakiraka ohatra dia takabe avy hatrany anaty by. Tena tsy hitako zay laza tsy dia mankafy baolina be zany dia tsy hitako zay tena lazana anazy. Tsy haiko za moa zany tsy mahay mitantara tena marina. Sakozo zany tsy araka ny teneniko anareo tsy mpaharaka baolina. Laza fanafiana ho andry zareo Senegal ino mitarika baolina i Ronaldo ohatrzay. Tena tsaiko le sarotra ve ny tantarany. Le ohatra le fanaovany ry le Daniel Randriamarina iny zany le izy. Igny indray le azon'ny Cristiano le baolina dia tafotsafotsofoka ao amin'ny surface de séparation iny fa ndavoaka tosy le baolina. Dia lasa anjareo bare ihany le baolina. Tsy mahay mitantara fa mahay milalao sy mahay mijery fotsiny fa tsy mahay mitantara. Hoe lasan'ny Real dia Neymar efa any amin'ny Real dia any amin'ny Neymar dia mpasiny amin'ny Benzema dia maty. Tsisy mba tsaratsara kokoa noho izay ve? Tsaratsara hoe ahoana? Tsika ny tokantrano koa mbola afaka manao kily alahoan'iny anatin'ny fiainana andavanandro na koa raisiny misy filom-pianakaviana mifanina amin'ny tantara baolina fa ataontsika amin'ny fiarahana izao koa sika dia anaraka ny ako. Ny
Efany mefitona teny mamasina sianao sy ireo tanora marobe sy ny okaloany alady teo ifantoka izay indrindra ny akoho antsika amin'ny tsiandroany ity satria dia maro ireo tonga namaly ny antso ny okalo miandry ny andiany fahadimy amin'ny lokoresy indray arak'izany ireo mpandray anjara ary teny an-toerana isan'ireo nandray anjara ihany koa feno ajary ihanina sika sambola manana. Kilalao ahafantarana ny okalo ny Lucrèce tamin'ny ity andian'ny fehivatra ity dia nitombo ireo mpandray anjara nahasarika mpandray anjara 7 mahery ny hetsika tamin'ity ny andian'ny voalohany izay nahitana mpandray anjara 3, 5 ny faharoa ary 6 kosa ny tamin'ny heritaona. Miisa 4 ireo toerana namafanzana loko ireo mpandray anjara izay mifanelanelana 8 metatra isan'isany. Loko 4 no hita tamin'izany: ny mena, maitso, manga ary ny mavo. Samy nanao ny hafaliany sy ny havitrihany ireo mpandray anjara nandritra izany. Tena mafaly tokoa ilay izy, mafaly ny tanora, misy alan-tanora voly, dia izay indrindra mahasarika anahy tonga foana isaky ny misy événement. Sous vacances ilay izy. Lokevatra izay taty aminahy. Dia tsara be ilay Lucrèce. Manalazy. Rehefa vita ny fiodinana ny farina nosy dia nitohy tao amin'ny stade annexe ny fety. Samy nahazo ny anjara lokony ireo mpandray anjara no afany ny mpikosoka kapila na DJ ihany koa ny Lucrèce tamin'izany. Tsika rehetra izay nandray anjara tamin'ny mo dia nahatsiarotsiaro ny andro ny alahady lasa teo nanaovany mihetsika iny tetsy amin'ny farina nosy tonga trao anatin'ny kianja ivelama masina ny Lucrèce hetsiky ny okaloha izay mbola isy amin'ny taona ho avy raha voalaza ny mpikarakara ndaontsika kosa anaraka ny toy ny fandaharana dia ny insolite izany. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fetiny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Soavaly iray niditra tao amin'ny barana PME tany Chantilly commune iray any France anatin'ny faritra Oez no arahantsika anatin'ny hafakely. Tsy nampody ny rehetra ny fitizan'izany soavaly izany tao amin'ilay toerana fipetrapetrahana sy filalaovan'ireo mpanjifa ny PMU samy variana ny rehetra. Ilay soavaly ihany koa izay anirimorimo niditra nanakorotana tao amin'ilay toeram-pisotroana sy fipetrapetrahana sy filalaovana ny PMU. Ndao jerentsika ary ny sary mahakasika izay. Mipetraka tsara toy ny mahazatra ireto mpanjifa tao amin'ireo toeram-pisotroana sady fipetrapetrahana ireo mpilalao ny PMU any Chantilly ity. Tamin'ny alatsinainy teo ary vao nipaikany tamin'ny 10 maraina teo dia niditra ny rimorimo ny soavaly iray ka nitsaoka ny olona rehetra raha ity sary manaraka ity no jerena. Soavaly izay nitsoaka ny vala nisy azy ity nirimorimo niditra ny bara tao Chantilly ity. Tsy nisy ny naratra vokatr'izany tranga hafakely izany saingy tsaroan'ireo mpilalao PMU foana kosa ny tantara hoy izy ireo. C'était un client imprévu qui arrive. Nofaritako toy ny mpanjifa iray ny soavaly nandalo tamin'ny alatsinainy iny. Tena gaga izahay fa tsy vitany hoe niditra izy fa dia nirimorimo ohatra ny renany amin'ny hazakaza-tsoavaly ireny mihitsy ary dia nivoaka nirimorimo ihany koa. Zavatra tena nahagaga sady tsy nampoizy ny nitranga iny. Natahotra ihany izahay hoe inona ny zava-nitranga. Na izany aza nefa mijanona ho fahatsiarovana iny tantara hafakely tao amin'ny baran'ny Chantilly iny. Mitantara ireo zavatra simba naterak'izay kosa ny mpiasa teo anivony ity toerana ity. Nivoaka nanatitra kafe ho an'ny mpanjifa iray teny ivelany aho. Rehefa natazana avy lavitra fa hiditra ao anatin'ny bara ilay soavaly dia nihazakazaka aho niteny ireo tao anatin'ny trano hoe soavaly, soavaly, soavaly. Hitako nitsangana avokoa ireo olona dia nitsaoka tany an-dakozia. Amin'izay aho niafina tao anatin'ny kava. Hita tamin'izay fa manimba seza iray ny fandalovan'iny soavaly iny. Nisy latabatra simba ihany koa
dia voany voaka ny rimirimy ihany ilay soavaly. Efa maro ihany koa nefa ireo fotrefitra asa simba ny ity soavaly ity tany ivelany, hoy ireo nahita masiny izavanitranga. Ny hodikodina tao amin'ny gara teo izy dia nanimba fiaran'olona misa dimy na enina teo amin'ny toeram-pijanonan'ny fiara. Avy eo dia nihitsika tao amin'ny fefin'ny gara ka dia teo ny mpitandron'ny filaminana no naka azy. Ny antsoina ireo mpitandron'ny filaminana manokana ary dia voasambotra ihany moa ity soavaly ity. Izay no azona tolotra ho any androany fa melohany teny isarahantsika andeha ntsika hiaraka hijery sy hamantatra ary hamaky ny toetry ny andro any Rampitso. Araka nambara mpimantatra ny toetr'andro teo dia andrantsika izay ny fiavian'ny rotsakorana izay tombo betsaka amin'ity taona ity, fa izao alohantsika dia mbola anatiny fotoanany lohataona izay mahamaina ny tany fa tsy mahasakana ny orana izany toy ny faritry Sava izay manorana manify ny maraina sy ny takariva diana kosa dia efa andimindraona sy ny masoandro. Amin'ny faritany Majanga indray kosa ibalika be masoandro amin'ny faritry Sofia Betsiboka, Sofia sy Melaky, Betsiboka sy Boeny kosa efa andimindraona sy masoandro amin'ny Betsiboka no tena mafana indrindra. Aorian'izay ny faritany Fianarantsoa dia efa andimy hatrany rahona sy masoandro analanjorofo Atsinanana ary Loatra Mangoro. Isy herika sy orana manify kosa analanjorofo ny Takariva ho any Rampitso any eto Antananarivo sy manodidina faritra Analamanga sy Antananarivo moa izany mazava ho azy Analamanga sy ny Bongolava Itasy ary Vakinankatra efa nimindraona sy ny masoandro 25 degré Celsius mafanirana ny faritry Bongolava. Faritany ny Fianarantsoa dia vadivafidivinany sy Atsimo Atsinanana no ibalika tanteraka ny masoandro, fa ny ankoatr'izay Moromany, Matsiatrambony, Orombe dia efa nimindraona sy masoandro. Ny faritany Toliary dia araka ny hitantsika an-tsary izao dia araka amin'ny 30 degré Celsius ny any Androia, 4 degré Celsius ny any Menabe ary izany rehetra izany dia efa nimiasa ny rahona sy masoandro Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy. Maromaro koa raha fehezina izany dia mafana eraky Madagasikara ho any Rampitso saingy misy ny rahona izay manakona ny masoandro, rahona izay efa tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny orana ho avy eto amintsika rehefa fotoam-pahavaratra toy izao, fa amin'izao fotoana antsika dia mbola ao anatin'ny maintany araka ny voalaza teo. Tapitra ny fiarahantsika eto plasy tompoko vavy Rampitsika mbola tafaraka eto indray mifito raha sasany hariva ao anatin'ny LGT ametrahana mandra-peona veloma tompoko. Ankasitrahana ianao no naraka anayhatra amin'ny farany ka dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray ary. Telma, Safidko numéro 1 Malagasy, nanotra ho anao teo. LISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, manolotra anao ny LGT. Malon fidiran mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny LGT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany ny LGT miaraka amin'ny extra propre. Top une fahadiovagna.